Aza takiagny hoe mbô hamiratra anao, mbô ho tojo ny mazava, hitsiky aminao ny masoandro isan'andro isan'andro. Mbola tsara antsika jiaby magnatrika ny fandaharagna amin'ny Shine Denise in the place. Ringiringy, ringiringy tsy atahorako zaho mbô be maso. Dia faly miarahaba anareo jiaby jiaby dia tratran'ny taogna antsika jiaby dia enga anie mba samby hahazo izay iriny amin'ity 2026 ity. Yep. Ny fihetseham-po voalohany aloha dia tegna hoe ému, faly satria nisy nisy ezaka, nisy asa natao an, dia rehefa hoe hitan'olona ilay izy hoe reconnaissevan'olona hoe tsara ny vokatra, récompense tsara zany amin'ny amin'ny artiste dia important izany reconnaissance izany. Teo koa moa ny vote-n'ny public satria raha ohatra hoe raha zay samby artiste, za anisan'ny hoe mbola zandrizandriny ihany dia nefany tsika no nibata an'ilay izy pour moi c'est un honneur. Rehefa miresaka Afrima zany an, satria za efa nanao ny expérience 9 taogna lasa zay, fandresegna be fogna, zany hoe émotion be fogna satria io na mahazo na tsy mahazo dia efa fandresegna satria ny fifantenagna ny eo dia tsy zavatra mora satria artiste aman'arivony magneran'ny Afrika sy magneran-tany donc voafantina agnatin'io zany dia efa fandresegna be. I Ocean Denise manokana zao a, dia tagnatin'izay fotoagna maro be nandraisako anjara zay dia ni-postuler foagna fa tsy voaray raha tsy fa zao. Dia midika zany hoe mi-marquer be zany le izy e, mi-marquer be hoe tonga voaray a, tsy voaray tsotra fotsiny koa fa mbola nitondra fandresegna dia ngeza be satria ny hitondra ny faneva Madagascar sy ny hitondra ny anaran'ny Malagasy ambony, fierté be zany zany e. Ringiringy est égal vandravandra fa le izy mentalité c'est plus ny état d'esprit no dikan'le matoky Zagnahary. Raha amintsika gasy Zagnahary farany ambony, farany ambony amin'ny raha jiabijiaby, ny finoagna Zagnahary tsy voatery hitanao Zagnahary izy, izy tsy andeha andeha aminao aketo hoe iza fa matoky na mikipy masonao na inona magnodidina anao rehefa matoky Zagnahary anao afaka mijoro. Ny hamehezako anazy, hitantsika porofo mivaingana hoe satria izay natoky Zanahary dia io izy io. Io izy io. Malgré ny hoe olona matanjaka be daholo ny tao dia io izy io. Ok. Ok, 2026 taogna fisandratana zay no lohateny fidinay zany amin'ity taogna ity satria ny anahy manokana hivoaka ny album mazava zay efa Ketrehina tanatin'ny fotoana maromaro, misy ny clip, misy ny concert de promotion, misy ny Makua Tour amin'ity taona ity, misy ny Makua Festival, izany hoe maro be ankoatra ny vokatra izay nojerena tany izany ny fiaraha-miasana artiste dia ho feno ny amin'ity taona ity, ho feno ho feno vaovao, ho feno zavatra tsara, ho feno zavatra mahasoa amin'ity taona ity izany amin'ny côté-nay Makua. Ho feno mozika miaraka amin'ny Yas Madagascar. Yeah.